Tantaraiko anareo ny tantaran'i Ianja. Ianja dia tovolahy kely anankiray nonina teo ambonina nosy anankiray. Indray andro Ianja kely nahita sambo ngeza be. Dia hoy Ianja hoe, Mba te hahita mafy ny ao anatin'io sambo io aho. Dia lasa izy niangavy an'ireo matelot mpitondra ny sambo nanao hoe, Mba satriko e, ny hahita ny sambonareo. Mahazo miakatra ialahy hoy ny matelot fa tsy maintsy ialahy miteny ny fiteninay. Eny hozy Ianja. Dia nahazo niakatra tao an-tsambo izy ary gaga izy rehefa nahita ny hakanton'ny sambo. Nihazakazaka izy nankany aloha, nihazakazaka izy nankany afara. Faly i Anja nahita ny hatsaran'ity sambo ity. Ary rehefa tonga ny fotoana hoe tsy maintsy hiala izy, dia indrisy fa efa nihidy ny varavarana. Efa niainga ilay sambo ary iny i Anja fa noentin'ilay sambo nankany an-tany hafa. Nilaozan'i Madagasikara. Rehefa tonga tany izy dia tanàna lehibe anankiray no nafahany nidina. Rehefa tonga tany izy dia seranan-tsambo anankiray lehibe no nafahany nidina, Hambourg. Rehefa tonga teo izy dia nijery olona mihazakazaka mianatsimo, olona mihazakazaka mianavaratra. Andraso e, andraso e, andraso hozy i Anja kely. Rehefa nisy olona nihaino dia nanomboka nitantara i Anja ka hoy izy hoe, any aminay, any amin'ny nosinay, Dia izahay nianatra ny fahendren'ny caméléon. Mandeha moramora, tsy maintsy mijery ao aloha, tsy maintsy mijery ao afara. Banjino ny lasa, tombano ny ho avy. Any aminay misy hazo ngezabe atao hoe baobab. Nianaranay fahendrena fa ny hazo avo tsy maintsy lalim-paka. Dia rehefa nandre ny tantaran'i Anja ny olona dia nino ihany dia mbola nitantara izy koa hoe misy nosy iray akaikin'ny nosinay atao hoe La Réunion misy volokano. Nianaranay fa ny olona rehetra dia karazana volokano ao anatiny ao ka misy fotoana mipoaka ny hafaliana. Dia gaga ireo olona mpihaino an'i Anja. Ary farany, liana ry zareo ary lasa nitanjozotra nandray sambo koa hitsidika ilay nosy kely nisy an'i Anja. Angano angano, arira arira. I Anja dia isika Malagasy rehetra milaza ny soa tsara an'ity nosintsika ity mankany ivelany. Ilay sambo dia milaza ny tenim-pirenena rehetra tsy maintsy ianarantsika raha te hampalaza an'i Madagasikara any ivelany isika. I Anja dia taratry ny fitiavan-tanindrazana ho an'ireo Malagasy rehetra mivoaka. Izaho Samoelinanja ary iriko ianao koa mba hianja.